fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akiraka eo. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akiraka eo. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akiraka eo. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akiraka eo. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akiraka eo. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akiraka eo. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akiraka eo. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akiraka eo. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Alleluia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray raha lasana babalary ny amintsika amin'izao fotoana izao faly be indray tena komena aminao eto ary dia manonona ny fiadanana tompo amintsika tsirairay avy izay tratrantso eto amin'ity androany ity. Dia ny tanan'Andriamanitra ny fahasoavan'Andriamanitra ny ho amintsika tsirairay avy. Ary arandroany no vao tonga miaraka aminay dia teteny aminao hoe tsika sendrasendra kory no atongavanao eto fa tena misy raharaha ilan'ny tompo anao. Halleluia. Ka dia mareta hatramin'ny farany. Halleluia. Mareta hatramin'ny farany fa adin'ilay sasany io ny raha antsika atokisako fa adin'ilay sasany tsy afa-ty antoko anao akory fa azahoanao tombony mihitsy ary satria dia iain'ny tenin'Andriamanitra
isika. Azo resina kisendrasendra ny fahatokavana eto fa za dia resy lahatra fa efa misy efa voalahatra Andriamanitra izao ary efa ilain'Andriamanitra mihitsy natokavana eto. Ianao sisa ny andrasana, halleloia, ka dia maharetatra amin'ny farany. Tahiny tompontsika rehetrarehetra. Tahiny tompo koa tsika rehefa paketo efa piditra eto. Isika moa izay miditra voalohany dia mena tsodrano mahafinaritra be. Andao mpandrosoantsika raha napavintsika razana soa Sylvie. Razana soa Sylvie niditra voalohany teto androany. Ity nitsodrano menanao androany a. Razana soa Sylvie nareo any Koweït, Arabia Saodita, ny Chine ary any Madagasikara dia samy misitraka an'ity tsodrano ity daholo. Ao amin'ny bokin'ny Isaia 5:10, halleloia, 2:12 sy 13 no tsodranonao raha nabavy Sylvie amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa amin'ny fifaliana no ivoahanareo ary amin'ny fiadanana no hitondrananareo. Ny tendrombohitra sy ny avoana avelona omby eo anoloanareo ary ny hazo rehetra ny atsa ite-tanana. Ny hazo kipreso aniry ho solon'ny tsilo ary rindroatra ho solon'ny sambovato ary ny anarana ho an'i Jehovah izany ary ho anarana ho an'i Jehovah izany dia famantarana mandrakizay izay tsy ho esorina. Halleloia, amen. Za rehefa no tena resy lahatra tena miteny aminareo mahita ity ten'Andriamanitra ity hoe ny hazo rehetra ny atsaha ite-tanana dia izany rehefa na tena zavatra tena mitranga. Tena koa indray andro izay mianakavy kely nanao hira fiderahana teo an-tokantranonay teo an-tokotany tamin'izany. Tena nahavariana anay ry havana fa rehefa nanomboka ny hira izay mbola ao anatin'ny compte koa izay hira izay izy rehefa aorianao dia ho partageko dia ho hitanareo. Dia rehefa nandeha ilay hira aloha izay dia mbola milamina fa rehefa tena niakatra ilay fiderahana tonga ny amin'ireo frein farany fa nisy rivotra mifofofofo be amin'izay teo tokotaninay dia ny hazo rehetrarehetra izao niofaofa ohatrany hoe miara mideran'Andriamanitra taminay ho izy nareo ohatrany tsy mampino fa ny finoanay tena hoe tena ny finoanay mianakavy tamin'izany dia tena hoe ny hazo rehetra ny atsaha ite-tanana. Io telo io ny tsaroanay fa tena mite-tanana io, tena mihetsika manome voninahitra n'Andriamanitra io. Ka izany nitsodrano anao raha nabavy Sylvie amin'ny fifaliana no ivoahanao. Nareo rehetra izay nahazo an'izany tsodrano izany amin'ny fifaliana no ivoahanareo ary amin'ny fiadanana no hitondrananareo. Halleloia, amen. Razana soa Sylvie moa ny Arabia Saodita, narakaraka azy mampionina France Eliana Miarinena ny nahazo tsodrano ilay vady fa tara kely olona iray fotsiny. Eliana Miarinena France, Jesosy Noeriko Koweït, Erika Rack France, Oda Leoni Arabia Saodita, Lovlitina France, Marie-Jo États-Unis, Niana Mainso Italie, CNORE, tia France moa izy zay raha tsy diso CNORE, tonga soa ianao. Bersava Koweït, Tizana de Madagascar France, Miriam Andriamalala Madagascar, Jesosy Mpandresy Madagascar, Kikely Andrinasolo Madagascar, Abelazana Kadaba Koweït, Angelina Rodriguez Arabia Saodita, Asany Apôstôly Madagascar, Tina Rakoto Zaka France, Zamina Camaradin'i Jesosy France, Rantanina Marie Charline Madagascar, Itody Rahoso France, Razana Soa Sylvie Koweït, Arabia Saodita azafady, Zinara Andrinasolo Chine, Andriana Zafiniasina Madagascar, Razana Monika Koweït, Verselina France izay efa tonga tao tokantranonay amin'izao fotoana izao hitandrina Pentecosta, ankalaza Pentecosta araka aminay. Jessica Patici France, Angèle Pagès France, Kade Kamalala France, Nassimi Koweït, amen. Tanteraka aminao anie izany raha nabavy Sylvie. Tozy Jesosy mandrakizay efa atao tokantranonay koa avy any Allemagne fa atao aminay izao izy mbola hiaraka kalaza Pasika efa tonga ny après-midi teo. Alléluia. Angelina Diamant Chine, Tsiry Amboaramiel France, Antra Clarisse Madagascar, tahiny tompontsika mianakavy. Alléluia. Ny fiadanan'ny tompony ho amintsika rehetra rehetra. Dia miarabanareo ary dia mialohan'ny zavatra rehetra aloha androntsika hivavaka metraka ny fotoantsika eo am-pelantanan'Andriamanitra. Dia ndao ho ampandrosoantsika ny hira nabavintsika Itody Rahosoa
izy no ivavaka fanomboana ametraka amin'ny fotoana ampelantan'Andriamanitra. Teny tompo falambavitody hanao ny fitenenana. Makasitaka pastera na amin'ny fitenenanao endry izy menakavy, miarapantsika menakavy ary tahiny Jesosy daholo tsika menakavy. Eny Jehovah malala miarapanao koa izay menakavy eto amin'izao fotoana izao satria anao ny vavaka fiambenana izay ataonay amin'ny alina isan'andro. Dia ianao Jehovah malala androtsaka ny fanahinao masina aminay tsirairay avy. Eny tomponay malala ao misaotra anao izay nomenao an Jesosy izay nitsaly sy mato anay. Mamelana eloka ianao Jesosy malala hatramin'ny indrindra izay nataonay izany ka hatramin'ny lehibe indrindra izay tsy araka ny sitraponao Jesosy. Apetraka am-pelantananao Jesosy malala izao fandaharana izao vavaka fiambenana izay ataonay isan'andro alohan'ny atory. Enganenao Jesosy mba hanatrika anay eto ary ny herinao, ny fiadananao, ny fahasoavana avy aminao mba hiananay iray alina eto izay Jesosy malala. Tompony malala ao manatrehana ianao eto ary tsao ny fanahinao masina nazavanay, ny ranao masina nadio anay indrindra ny areti-panahinay, ny areti-nofinay Jesosy ho diovinao amin'ny ranao masina daholo izay tsirairay avy. Petraka eo am-pelantananao koa ny fandaharana amin'ny toriteny. Ianao anie Jesosy malala ny manana le hery lehibe, izay pouvoir lehibe raha miditra ao anatin'ny tenanay tsirairay avy ny teninao ampiovanay izany. Eny Jesosy eo ny firenenay koa apetraka eo am-pelantananao ny vavaka izay ataonay amin'ny firenenay. Ianao no manova satria ianao ilay mahagaga afaka manavitra ny firenenay Jesosy malala. Ny asa satana sy ny devily sy ny firehany rehetra ny tsy hanjaka tsy hanam-pahefana eto amin'ity fandaharana ity Jesosy malala. Voninahitra ny dia ho atolotra eo anao Jehovah Ray Masina Jesosy Kristy anareo ny haja sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Alleluia, amen. Halleluia, mankasitraka indrindra ny zokitotsika. Tena marina mihitsy izany vavaka tenenina izany hoe ho anareo anie, marina izany ao moa ny ho anareo anie tena ho an'Andriamanitra, ho an'i Jesosy dia ho an'ny fanahy masina. Tena izany mihitsy ny vavaka. Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, ilay telo izay iray ho anareo tokoa anie ny voninahitra. Misaotra tody tahiny tompontsika rehetrarehetra. Izy mbola tsy narabaina Marie Hortensine tahiny Jesosy Koweït, Côte Daniela Belgique, Angelina Diamant Chine, Boudravlolomboangy La Réunion, Rantalina Marie Charline Madagasikara, misaotra anao nandray ny vahiny. Marie Angela Oman, Ajatomona Allemagne, Andrina Suzelle Suisse, tahiny Jesosy daholo isika rehetrarehetra. Eliana Miarniena France efa narabaiko teo. Haingondrina Rodriguez efa noteneniko teo. Miry Arandriamalala Madagasikara. Halleluia. Zay ary Noela hiditra amin'ny anao hiritsika. Anao hiritsika ao anatin'ny tirity raha misy zavatra tsapanao nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao, fahasoavan'Andriamanitra niditra teo amin'ny fiainanao androany dia tantarao dia hovakitsika ao anatin'ny aorian'ny tirity. Ny ahy moa izany ny zavatra azoko lazaina dia izao hoe misaotra an'Andriamanitra, tsy raha dia tsy mikasika ny tenako manokana ary dia misaotra an'Andriamanitra, ny tantanan'Andriamanitra nreto mpanompony izay tonga tatokantramonay indray. Zava-dehibe tantanan'Andriamanitra lavitra be mihitsy ny ranavavy Rosemina tonga Soamatsara. Lavitra be koa izy amin'ny rahalahy kely Tojo Jonathan dia totaniny Jesosy izany fijonavavolombelako androany hoe tsy nisy fahasahiranana, tsy nisy olana fa dia tonga Soamatsara ara-dalàna izy ireo. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Nao hira ary tsika, iny ary nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanareo androany
dia izay no tenentsika eto a raha lahy asany apôstôly Madagasikara tonga soa Vergelina France Erikaraky France zay mbola tsy narabaiko tongamba Marina Tiana Canada tonga soa tsika rehetrarehetra mino finaritra daholo ary alleluia Pentecoste montsika afaka 3 andro alleluia dia mbola hirana Pentecoste foana no ataontsika mino finaritra daholo ary fanahanytovy loato amiko nanositra nytoteny somafaly amin'ny malahelo izy naneraka nitovy refasana mifatotra izy sy fampahirasana ny masonja anafaka zay avao riandro maitsa nahary zao rehetra izao atondo eto any miasanao satria anao atao izay tsy takatry ny saina ka ny finonany eny tsy ay atao ho tanteraka Ufanalanao rindrafitra sy ely nitrangeto amio Batisa sakana ny ositro mahery miasy reto amio Aoko sitrany anao ho afaty anao raiso ny famonjena Niara eninao sy ny olanao mamahy tsy ho hitanao misone Karai songerini rasni fanaini mi fiadana na vetsaka laza umada kiza Karai songerini rasni fanaini mi fiadana na vetsaka laza umada kiza Satria anao atao izay tsy takatry ny saina ka ny finonany eny sy ay atao ho tanteraka Fanalana ny drafitra fieny mitrangeto amio Satria fanala ny ositro mahery miaseto amio Aoko sitrany anao ho afaty anao raiso ny famonjena Niara eninao sy ny olanao mamahy tsy ho hitanao intsony Karai songerini rasni fanaini Ni fiadana zay tsapanao zao umadakiza Karai songerini rasni fanaini Ni fiadana zay tsapanao zao umadakiza
rasiny fanaminy ny fiadarana zay trapandaoza mandrakiza karasomeny rasiny fanaminy ny fiadarana zay trapandaoza mandrakiza ny fiadarana zay trapandaoza mandrakiza ny fiadarana zay trapandaoza mandrakiza. Halleloia. Mba tena andray ny hery ny fanahy masina tokoa ny antsika ravana amina ady avy zao. Zany ny fanambitsika amin'ity pentecoste ity mba samy andray ny fanahy masina daholontsika. Andray an'izany hery ny fanahy masina izany tena hipakana anatsika, hipaka amin'ny fiainantsika. Tsy resaka maniditsidina fotsiny hoe pentecoste fa tena andray an'izany hery ny fanahy masina zany. Zany ny fanambitsika amin'ity pentecoste ity. Alleluia. Dia samy miomana any amin'izany tsika, samy hita iny tompo samy mandray samy mahery. Alleluia. Ho tahiny tompo any isika mianakavy. Ny fandarantsika moa amin'ny pentecoste tsy misy laivitsika. Alleluia. Tsy misy laivitsika tahaka ny fataontsika isika amin'ny pentecoste any satria ny antony manokana antsika tsy manao live. Alleluia. Ao anaty zoom-tsika no hiaraka. Isy aminareo hiteny amin'ny fiteny tsy fantatra amin'io raha tena tafiditra tsara nareo, raha mangataka nareo, tena tafiditra tsara anaty fotoam-bavaka. Andrany mahatonga antsika tsy hanao live satria tsika hifantoka any amin'izany tsika. Tsy no hitan'ny olona eto anaty live fa ny ahitan'Andriamanitra anaty fotoam-bavaka. Tena hoe raha nareo izay maniry hiaraka aminay amin'ny pentecoste mandeha pasy MP amiko. Dia ny alahady maraina amin'ny folontsika manomboka dia aotsika no miaraka anaty zoom. Dia hoy zany hoe fotoam-bavaka en ligne koa hoe dia mety. Dia hoy zany manao hoe andramoka izao andramoka izao zay ny anaran'ny fandarantsika. Dia vitanao izy io mety manahoana tokoa hoe zany hoe en ligne zarery anatin'ny tokantranoko fa tena vangin'ny fanahy masina, tena hoe atsapan'ny fanatrehan'ny fanahy masina, ho vaky lela hiteny amin'ny fiteny tsy fantatra. Dia ho hitanao zany raha mino anao ho Jesosy, raha mino anao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Zay no ela hitra amin'ny torotentsika. Mpandrosotsika nanabavintsika iam any Koweity, izy nitondra antsika ny tenin'Andriamanitra. Misy aminareo ve efa ao nefa mbola tsy narabaiko teo? Aloha jerena aloha sao dia misy dia vosa izy nareo namany tsy miarahaba dia tezitra angambany fa tsika tsy tezitra. Alleluia. Taotry nefa nareo daholo ihany teo ka tsy mbola nahita olona tsy voarahaba aloha za teo Raha Markely Tongasoa Madagasikara, Marie Eulalie Koweity, Marie Hortensine efa niteneniko teo. Zay zao mbola tsy narabaiko. Bertsava Koweity, Tongasoa. Alleluia. Sotra betsaka an' Jesosy io fa nahavita didy dia ilaina izy io zay nampavitody. Alleluia. Hamaky ny témoignage aloha tsika fanomezam-boninahitrin'Andriamanitra. Tena tsy nisy nasakana tokoa ny osotra ao Jesosy. Alleluia. Izay ahositra eto anio manjaka Jesosy. Alleluia. Ozy izy raha nampavitomona. Alleluia. Ozy izy raha zanamorika jerena diraiko Jesosy fa nandefa cargo netana. Alefa Madagasikara za androany dia nalefa sary tamin'ny olona mandraikitra etany izy io. Dia nanontaniany hoe ohatrino anareo mitondra an'io? Dia nilaza zareo 90 KD. Dia rehefa tonga tao amin'ny nay zareo akaitana dia nataony zareo 85 KD fotsiny mitondra azy. Dia raha Jesosy fa za tsy miadivaritra akory azy. Alleluia. Tsara zany. Nahazo prix zany raha nampavy razana Monique. Tsara Jesosy. Alleluia.
hoy izy ranambavy Rozimina hoe Verifirina voninahitry n'Andriamanitra misaotra an' Jesosy fa nataony tonga soamatsara tonga sarotsarotry na dia somary sarotsarotry aza ny lalana. Alleluia, amen. Arabaina voninahitry n'Andriamanitra izy Lina irery ihany fa dia nahafinaritra ny tontolo andronay mianaka nahita toerana vaovao indray misaotra hatrany an' Jesosy amin'ny misaotra an' Jesosy amin'ny fahasoavany lehibe izay ataony. Mankasitraka soa satria izy raha nividy hany-masaka izay dia noentina nody dia taty an-trano no hanina. Kanjo nisy sakafo adininy mpivarotra no nanome azy izay anefa mipelaka 20 kilometra no misy ilay mpivarotra dia natsoina zareo dia nanaiky ny hanome ilay sakafo rehefa sendra mandalo an'ilay lalana. Misaotra Jesosy fa misy ny ositra ny fahitapitia. Alleluia, amen. Alleluia, hoy izy ranambavy ama misaotra ny tompony tontolo andro fa feno fifaliana raha niresaka izay sy ny zanako dia niteny izy hoe tena tahiany Jesosy ny fiainantsika maman tsy any aminao rery ny voatany fa ny antsika rehetra taloha tsy andry izay atongava amin'ny farany volana amin'izao tena hoe tsisy programa raisinao soamatsara ny vola mba hatrany ho avy indray. Alleluia, voninahitra be an'Andriamanitra niova ny fiainan'ny zokia amo an'Andriamanitra ny voninahitra. Alleluia. Iasa maheranantsika ny herim-pana masina hozy izy Angelina Diamond. Hozy izy Kodaniela hoe misaotra ny Andriamanitra fa tena nahafinaritra be tontolo androko androany izy izy tontolo andro izay mianakavy kely satria izay indra niala satra moa izay mianakavy dia nahita vehivavy gasy lasa ndresaka ela be feno fifaliana be voko voninahitra n'Andriamanitra rehetrany. Halleluia, amen. Dia raha Jesosy fa nilamina soamatsara ny tontolo androko androany izy Suzelle. Halleluia, sady tahiny tompo ihany Tina Serikoko Chine izay koa mbola vao Nena Mainsoa Maman Giovanni kely tonga soa. Halleluia, voninahitra an' Jesosy tsy ambaramela fa nahazo akanjo efa valerina 1000 euro maimaimpona androany dia raina Jesosy tamin'ny fanomezany. Halleluia, tsara ny tompo, mahafinaritra izany. Dia raina Jesosy fa mbola nomeny tombonandro mpavelomana hatrany ary nalovany ny tontolo andro izy Lovely-Tina nomeny fotoana anaovana grand ménage androany sady eo mpanomanana mpiainon'ny akiradio tontolo andro nandamiana ny trano. Tsara Jesosy. Alleluia, mahafinaritra izany. Hozy izy ranambavy Bodra Volomboangy misaotra ny tompo amin'ny fiarovana ilay mianakavy any mianaka kely. Alleluia, tsara izany. Amen. Alleluia be ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Misaotra ireo nanaiky nanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fijonana vavolombelona fa zava-dehibe izany. Zava-dehibe izany satria tena hoe misandratra Andriamanitra ry havako malalako. Misaotra anareo Andriamanitra maly fitia anareo tsirairay avy. Iareo izay nijoro vavolombelona teo rapitso mbola ataon'Andriamanitra misy zavatra mbola ahafahanareo miderana azy re rapitso. Halleluia, tsara ny tompo e, izay ny azo lazaina. Misaotra n'Andriamanitra lehibe izy Rodriguez fa nomeny izay nahasoa sy ny sahaza sady feno fiarovana tanteraka izay mianakavy. Amen. Hozy izy toy izay ny tontolo androko androany dia misaotra Jesosy tantana ny dia hatrany Allemagne nakatra aty France aty amin'ny pastely tandrona Pentecoste. Halleluia, amen. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra raina Jesosy tamin'ny fahitapitia marobe androany lamina tsara ny tontolo andro. Tsara ny tompontsika hozy izy Angelina Diamond. Halleluia, amen. Izay no ela misaotra anareo dao alitsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra zokiamo anao ny fitenenana. Misaotra nanome fitenenana dia mbola raisiko fahasoavana ho ary havana tondra tenin'Andriamanitra amintsika angalantsika fampahirezana amin'ity alina ity. Raintsika ary baibolitsika jerentsika izany tenin'Andriamanitra izany. Tenin'Andriamanitra izay hitantsika amin'ny Isaia, bokin'ny Isaia 4:20 dia jerentsika amin'ny andininy 9 ka hatramin'ny 9 dia dingantsika dia faranantsika 10:20. Raha hitantsika izany tenin'Andriamanitra izany dia vatsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe jerentsika aloha sy ireo mandry ery ambony ny antarana ny fiangonana sy ny voninahitra ho azony. Alleluia, vakitsika ny tenin'Andriamanitra. Tamin'ny firehetany fahatezerako no nanafenako ny tavako taminao indray mpimaso monja
famindrapo mandrakizay kosa no amindrako fo aminao Jehovah mpanavitra anao. Alleluia. Dia dingantsika dia vakitsika amin'ny 10 ery. Fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra ary na dia hihetsika aza ny havoana, tsy mba hiala aminao ny famindrapoko ary tsy hitsoaka ny faneken'ny fihavanako hoy Jehovah. Mpamindra fo aminao. Alleluia. Amen. Alleluia. Tena hoe mahavelom-bolo izany ten'Andriamanitra izany ry havana. Somary jerentsika aloha le soramandry mivaky toy izao ny antarana fiangonana sy ny voninahitra ho azy. Izy moa ry havana le fiangonana, ianao zasanao le fiangonana. Aitarina sy ny voninahitra ho azy izy. Ny inona moa ry havana no mahazo voninahitra? Ny olona araka amin'ny fon'Andriamanitra, ny olona izay nitandrina fahamarinan'Andriamanitra, izany no azo voninahitra ry havana. Ka manahoana izy rehefa mahazo voninahitra? Rehefa mahazo voninahitra izy ireny olona dia tena hoe miroborobo, tena hoe ataon'Andriamanitra mandeha izay zavatra rehetra ataony. Izay olona rehetra mety hoe mahita ny famirapiratana fiangonan'Andriamanitra izany dia voasarika ho azy satria fantany fa ato izany misy ny fahamarinana, ato izany misy an'Andriamanitra. Izany moa ny olona amin'izao hoe izay mahita fahakakana, izay hoe hitany hoe mamirapiratra ery iny ny hazakazahany olona amin'izao fotoana izao. Fa Andriamanitra eto miteny amintsika hoe anitatra izy zany fantarana zany ry havana, dia no matoa mihitatra ny zavatra anankiray, matombotombo ny zavatra anankiray. Raha tsika ohatra tsika zao hoe mampiasa vola ohatra, indraindray mety ny ataontsika, indraindray tsy mety ny ataontsika. Mety hoe hoperitsitsika amin'ilay varotra ohatra ataontsika, mety hoe hitombo ohatra. Ka ny zavatra anankiray rehefa mitombo, rehefa mihitatra, dia mety izay zavatra ataony. Dia haitarin'Andriamanitra, rakofan'Andriamanitra amin'ny voninahiny. Dia jerevantsika ilay ten'Andriamanitra ry amin'ny 19 teo tamin'ny fahatezerana ozy izy. Firehetan'ny fahatezerana izany manahoana moa ny hoe fahatezerana, firehetana mihitsy, nampiany hoe firehetan'ny fahatezerana mihitsy. Tena tezitra izany, tena hoe raha maha-olombelona hoe romotra, satria ry havana mandeha amin'ny tsy fahitsiana, mandeha amin'ny mety nisy zavatra tsy araka ny sitrapony nataonao. Ianao le efa tiany, ianao le tadidio ry havana antsika tenen'Andriamanitra mihitsy hoe toy ny anak'Andriamason'Andriamanitra tsika. Dikan'izany tsika mahasarotiny an'Andriamanitra, dikan'izany mason'Andriamanitra tsy miala amintsika na ray segondra ary. Izany mahatonga antsika miambina foana, izany mahatonga izao fandarana izao misy foana na efa alina ary izao andro izao. Matoa mbola miaritra eto, matoa ireo mpanompon'Andriamanitra io miezaka na dia reraka ary amin'ny asa mandraraha mandritra ny tontolo andro, satria tsy maintsy miambina ry havana, tsy maintsy mihaino fampianarantsika ao anatin'ny isan'andro mba aresetsika an'iza fakapanahy tsy hatongava firehetan'ny fahatezeran'Andriamanitra izany. Ka hoe hiafina aminao ny tavan'Andriamanitra, ratsy anie ry havana izany hoe hiafena ny tavan'Andriamanitra izany. Tena hoe mampalahelo izany hiafena ny tavan'Andriamanitra izany. Raha isika ohatra ny olona anankiray raha ny hiafena ny tavan'Andriamanitra raha mandeha eny izy ohatra, misy betsaka ny olona mandeha miasa maraina, tsy tafiverina intsony na hoe efa any amin'ny hopitaly izy izay vao heno fianakaviana. Fa ny olona manana an'Andriamanitra ry havana
tena hoe voarin'Andriamanitra handeha hivoaka maraina ianao ohatra handeha hiasa, handeha hianatra, petraka ao amin'Andriamanitra iny tontolo andronao iny fa tena hoe verina sy mahatsara motso mahatsara ao anatin'ny tokantrano ianao. Dia izany no mahatonga antsika miambina foana, izany mahatonga antsika mila manaraka ny ten'Andriamanitra foana mba hiarovantsika fontsika, vavatsika sy zavatra rehetra ataontsika mba tsy hahatongavantsika hiafenan'ny tavan'Andriamanitra na hireheta amin'ny fahatezerany na hahatongava amin'ny fahatezeran'Andriamanitra. Dia jerentsika ny arian'ny 1:10 fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra ary na dia hihetsika aza ny havoana, tsy mba hiala aminao ny famindram-poko ary tsy hitsoaka ny faneken'ny fihavanako, hoy Jehovah mpamindra fo aminao. Aleloia. Izany ry havana valisoa azo ny olona anankiray izay tena hoe mitandrina ny didin'Andriamanitra, izay tena hoe manaraka ny fitsipik'Andriamanitra, izay tena hoe mahatsiarotsiaro ten'Andriamanitra io foana hoe hitandrina sao dia hiala amiko ny sao dia ho tonga amiko ny fahatezeran'Andriamanitra. Tena hoe mitandrina, fa raha tena mitandrina tsika mahatoky ilay ten'Andriamanitra manaraka ilay fampianarana foana, fa tena hoe tanteraka aminao io tsodrano lehibe amen'Andriamanitra amintsika io. Tena tsara Andriamanitra ry havana, tsara izy satria tsy tonga dia alefa n'ilay fahatezerany efa hialohavany teniny aloha. Raha mazoto mamaky baiboly tsika, raha mazoto mihaino ten'Andriamanitra tsika, misaintsaina zan'Andriamanalina tsika, mipetraka tsara ao anatin'ny fontsika hoe sao dia tsy ankasitrahan'Andriamanitra ty zavatra iray ataoko ty. Izany mahatonga antsika manaraka ny torolalàn'Andriamanitra, manaraka ny torolalàn'ny fanahy-masina foana isaky ny hanao zavatra anankiray. Inona moa no azahoantsika izany torolalàna izany? Amin'ny alalan'ny vavaka. Mila mavavaka amin'ny zavatra rehetra ataontsika, na hivoaka ny trano, na ao an-trano ninona zavatra andeha ataonao, vao maraina ianao angamba dia efa hoe ametraka ny fiainanao eo am-pelantanan'Andriamanitra. Izy teny anankiray iny tena hoe zava-dehibe iny miaro anao na lalana rehetra andehananao, na ny teny aloka amin'ny vavanao. Io na hipetraka ao an-trano raha hoe misy vahiny na samby ianao mpivady ao an-trano ary na samby ianao mpianakaviana iray ao an-trano ary, mety izy teny misilifatra, tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Izany mahatonga antsika miambina mandrakariva dia ho tanteraka amintsika ty 1:10 ty hoe tsy mba hiala aminao fa na hifindra, fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra ary na dia hihetsika aza ny havoana, tsy mba hiala aminao ny famindram-poko ary tsy hitsoaka aminao ny faneken'ny fihavanako, hoy Jehovah mpamindra fo aminao. Aleloia. Amen. Misaotra Jesosy amin'izany teninao izany. Aleloia. Sain'i Jesosy tsika tsirairay raha mbola tsy tonga amin'irao ny lanitra Jesosy dia amin'ny manaraka indray tsika mbola hiaona eto, mino fa nisy ny raintsika kely izany ten'Andriamanitra fohifohy entiko tamintsika teto izany dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia. Amen. Aleloia. Mankasitraka indrindra ny Zokiama tao anatin'izay toriteny izay metin'izay. Tena anisan'ny ray sy ray mihitsy ilay toriteny fa dia misaotra anao Andriamanitra manakairay pasoavana mala fitianao, tombositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany. Aleloia. Boky n'Isaia 4:20 no nangalany tenin'Andriamanitra ny fampahirezana androany. Isaia 4:20 ny soramandro dia ny hanitarana ny fiangonana sy ny voninahitra ho azony. Aleloia. Tsara zany ny soramandry zany. 7 ndray mpimaso monjana nafoizako anao fa amin'indra filehibe kosa nampodiko anao. Amin'ny firetan'ny fahatezerako nanafenako ny tavako taminao indray mpimaso monja, fa amin'ny famindrapo mandraka izay kosa namindrako fo aminao, ho Jehovah mpanavotra anao. Ajanontsika eo aloha. Isosanao tokoa izany ny Andriamanitra nahafoy. Fa rehefa refesin'Andriamanitra ny nahafoizany ny zanak'olombelona,
sy ny namin-drano fo dia miohatra anao zany dia ampitahaina amin'ny mandrakizay sy ny indray mpimaso. Indray mpimaso zany ny fotoana kely indrindra zany. Entina hanehoana fotoana tena farak'izay fohy izany indray mpimaso zany ohatran'izay izany mpimaso zay. Tsy ampiray segondra zany. Tsy haiko ampahafiry segondra ny indray mpimaso. Ireo tena anankiroa ireo dia entin'Andriamanitra andrefesana anazy amin'ny fitiavany antsika, amin'ny fifandraisany amintsika. Tezitra izy, mafoy izy, manitsy izy, mety mikapoka izy. Ikeny zany. Fanontaniana voalohany, efa nisy raim-pianakaviana ve olombelona zany ndresahana eto mikapoka ny zanany endry tsy nanao zavatra ratsy, nanao izay nahafaly anazy. Fa misy raim-pianakaviana ve tonga dia mikapoka fotsiny na tsy nanitsany ilay zaza. Mety misy ihany angamba zany, tsy haiko. Raim-pianakaviana hafahafa mety hisy ihany zany. Tsy manitsy zanany endry tsara, miandra tsara, manaja tsara sy ny sisa, tonga dia kapohana. Mety misy ao zany. Ohatran'ny ten'Andriamanitra ihany hoe mety manadino ny zanan'olona fa ny reniny mety sarotsarotra ihany ino hoe raha matoa mampinoana dia adino ny zanany tsy ampinonoana. Fa izy Jehovah mety manadino ihany izy. Eto koa teteny aminao hoe mety misy raim-pianakaviana tokoa mikapoka ny zanany tsy ahoana. Fa tsy Jehovah zany. Andriamanitra raha misy fotoana mahafoy ny olona dia satria nisy zavatra tsy nety nataon'ny olona tao. Ary tsy sitraka Andriamanitra ny hahafoy ny olona, fa noho ny amin'ny teniny, noho ny amin'ny maha izy azy dia tsy maintsy miditra amin'izay izy. Hitanareo moa ry havana fa Andriamanitra dia miteny hoe ny tenako noho ny anako. Tsika zany zao raha mianina dia amin'Andriamanitra. Eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy za tena miteny anao fa tsy maintsy tanterako zao zavatra. Eo anatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra indray eo anatrehany ihany, amin'ny anarany ihany, ny anany. Dia maninona? Fahafatesana ny tamboloty. Tsy sitraka Andriamanitra ny fahafatesana. Tsy tia nomen'ny olombelona. Efa niteny izy fa fahafatesana ny tamboloty. Ka raha manota ny olona dia atao maty satria izay nefa notenenin'i Jehovah tamin'ny tenany. Alleluia. Indray mpimaso monjany nafoizako anao. Hitanao mihitsy zany hoe forcé Andriamanitra. Tena tsy afa-miala Andriamanitra. Dia tsy maintsy mahafoy Andriamanitra. Satria lasa Andriamanitra mandainga izy. Raha hoe olona tsy naninona dia afoy. Fa afoy satria naditra. Afoy satria nanao tsy nety. Afoy satria nanao foana. Fa jerenareo ingely izy vao tapitra fotsiny indray mpimaso. Io nge ry havana malala teneniko anao fa ny fotoana anitsian'Andriamanitra antsika sy hamaizan'Andriamanitra antsika izany tena afoiziny. Raha ny zavatra nataontsika ve dia rariny ve tsika raha hoe za zao tamin'ny 7 zany 4 taona 1.3 taona nanomboka nandalo wady, nanomboka teo amin'ny 2 taona teo zany tena nandalo wady mafy na tonga nalasa mavaka ohatr'izao. Le ady tena tsapako mihitsy hoe nisy fahafoizan'Andriamanitra tao ary tena tsy nety ny fiainako. Nefa eritreretinao 30 taona zany ataoko hoe 20 taona mahery zany nanao tsy nety satria vao nanomboka nalala fahotana. 12 taona no mba nanomboka nanao ny ditrako niala tamin'ny fahazazana dia tena zany nanao tsy nety tamin'Andriamanitra rehetra ny 20 taona. Dia tao anatin'izay tonga ny fotoana anitsian'Andriamanitra na amin'izay. Maninona any ahitsy efa nanatokantrano amin'izay.
za taloha naditra nanao no nataoko tsy ohatry ny nandeha ho azy teny ny fiainako fa rehefa niditra tamin'ny tokantrano aho nanambady ahako. Ny tokantrano dia masina, ny tokantrano dia sakramenta, ary ny tokantrano dia tena sitrak'Andriamanitra ary masina eo anatrehan'Andriamanitra. Mbola célibataire ahako manao izay tiako, naditra rehetra izay ditra tsy natao tsy tena nanenina. Ohatry hitako eo Andriamanitra mijery ana ary miandry ana eo amin'ny kilodalana. Ny tena tsapako nanomboka tena nisy fanitsiana, nanomboka nahatsapako fa tena misy vidiny, ary nahatsapako fa tena misy ino zany misy vidiny tokony alohako ny fahotako, nanomboka tamin'ny fotoana nananako tokantrano, nanomboka nanambady aho, manomboka mibaby ny vokatry ny fahotana amin'izay. Ary io naharitra teo amin'ny 2 taona teo. Io le indray mpimaso. Io tsy hoe indray mpimaso fotsiny a. Miohatra amin'le fotoana nanomboka nanaovako fahotana. Azonareo le zavatra tiako arahana tsara teniko. Tsy io le indray mpimaso io. Tsy par rapport amin'le zany nanomboka naditra tany amin'ny 12 taonako. Tsy vidiny iny. Fa le indray mpimaso a. Le 2 taona. 2 taona teo. Tena tsapako mihitsy nisy Andriamanitra tezitra tamiko. Nisy Andriamanitra tena tsy manaiky intsony. Misy Andriamanitra tena tsy nilefotra intsony. Nanoloana ny faharatsiko. Ary tena nataoko nitako mihitsy fa nafony aho. Tangiramina taloha tena nieritreritra mihitsy sady manota ny mivavaka ohatra mety any. Araka ny teniko taminareo manontany anahy foana ny namako. Za dia tsy mba mbola te mandeha mivavaka izany aho. Ndre mandeha isan-kerinandro raha kely indroa isan-kerinandro aho mivavaka. Indroa isan-kerinandro. Mivavaka alarobia hariva. Tsy miraha an'iny ahako na mihinkidona na hinkihatra. Ary na dia mbola 10 minitra ary aho tonga eo dia efa mionona hoe avy mivavaka. Mahazo an'iny tsodrano iny. Dia lahady koa tsy maintsy tonga mivavaka. Misy fotoana avy mandeha mivoakala ny sabotsy aho. Ny voalahady dia tena hoe manam-peritreritra arak'ilay toetrantsika hoe manana safidy hoe andeha hody aloha dia atory aho dia hifoha andeha hivavaka sao dia tsy taitra fa zao aleo avy aty avy mandiha mivoaka avy anaty boîte de nuit dia misotro ron-dasopy mamay be sy ny azakay dia tonga dia mandeha mivavaka aloha dia miditra amin'ilay marina be dia amin'izay milamina avy eo mandeha matory. Dia ozy namako fa inona ny andehananao hivavaka rehefa ianao manota. Dia za mieritreritra mihitsy fa mifamono io. Hoe rehefa ho tako nandritra ny herinandro any vonoako kely amin'ny fivavahana rehefa lahady. Dia ohatran'ny hoe io zany ilay microbe dia vonoiny ny produit dia maty iny dia miainga fahotana vavandray latsinainy milamina aloha iny memay fa izay matsy ny namako. Zay ozy izy namako zay tsy mivavaka izany fa efa maditra ve dia mbola hivavaka. Zay ho any tena mahavoa anareo. Zay no mahatonga anareo ohatran'izao. Fa mahatonga anahy ohatr'izao manota miara-manota antsika aloha. Lahady hatramin'ny sabotsy. Fa lahady tsy maintsy mivavaka. Dia iny ny tsy itovizantsika za rehetrrehetra mihitsy taloha hoe tena milamina. Dia tsy milamina ianao fa jeren'Andriamanitra ianao. Toy izay Andriamanitra endao fa mbola hiditra amin'ilay indray mpimaso tsika. Tonga ilay indray mpimaso fa nangidy io fiainana io. Fa tamin'izany tsy fantatra indray mpimaso lavo izany 2 taona izany. Tena mivavaka lahady dia mangalatra koa latsinainy. Tena marina izany. Tena hoe indray mpimaso. Indray mpimaso. Nariavako malalako. Ainga teteny aminao riavina fa eo Andriamanitra io tsy miteny akory ka milamina. Fa misy fotoana io Andriamanitsika io
mijery antsika aloha miandry an'ilay fotoana izy, miandry an'ilay fotoana izy. Ary rehefa miandry ny fotoana io izy, tsika mieritreritra fa milamina be, tsy maintsy ho avy indray mimpimaso, tsy maintsy ho avy indray mimpimaso. Ary misy asika misy tenin'Andriamanitra tadiaviko izay, any amin'ny Petera 2, tsika ndray mikaikaiky ela loatra tompo. Hoy izy ny tompo hoe Petera 2 ike 7:9. Nefa ary malala zao zavatra iray izao, aoka tsy adinonareo, ny indray andro amin'ny tompo dia toy ny harivo taona, ary ny harivo taona dia toy ny indray andro. Inona moa zavatra tiana tenenina? Rehefa anatina mafy tsika avy nanao tsy nety anarin'Andriamanitra, roa taona nanarin'Andriamanitra vo tonga ohatran'izao amin'ny toerana hoe tonga lasa mpivavaka izao. Roa taona io manko hoy izy Andriamanitra, aminay indray mpimaso. Fa raha io ny roa taona amin'Andriamanitra, tsy haiko tsy hoe firy taona zany raha atao ny calcul. Ary Andriamanitra dia tena mananatra atsika. Andriamanitra dia tena manitsy atsika. Satria maninona? Satria tiany isika. Indray mpimaso sisa monja kely ange zany. Nafoizako anao, nafoy aloha tena marina. Fa amin'ny indra fo lehibe kosa no ampodiko anao. Tamin'ny firehetan'ny fahatezerako nanefenako ny tavako taminao indray mpimaso tezitra ngeza tamin'ino izy Jehova. Dia nafenako ny tavako. Dia tsy nahita anay ianao. Dia mivavaka ianao fa tsy henoko. Miantso ianao fa tsy reko. Satria maninona? Tena atao anatin'ny firehetan'ny fahatezerako. Ary hoy Jehova, za rehefa tezitra tsy te hijery anao. Satria sao dia miainga ny tanako. Ary Jehova tsy te hikapoka antsika izany. Ny olona kapohan'Andriamanitra zany rehefa tena mafy zany ary tsy zakan'olombelona zany kapoka Andriamanitra zany. Fa ny tena marina, mitodika fotsiny Andriamanitra tsy mijery antsika, dia efa tsy milamina ny fiainantsika. Ary izao ny fitiavan'Andriamanitra. Eto kampahirizana anao androany. Raika isika jery amin'ny Isaia 9:20. Isaia 9:20, 9:20. Eritreretinao fa na dia tezitra ary Andriamanitra, tsy mbola ny fahatezerany iray manontolo no mienjera amintsika. Fa raha ny fahatezeran'Andriamanitra iray manontolo no mienjera amintsika, dia tsy haiko intsony izay mahazo antsika. Fa na dia anarina ary dia jerinao fitiavan'Andriamanitra. Isaia 9:20, mandehana ry oloko, midira ao amin'ny efitranonao, ary mirindrina varavarana ianao ka mihere kely indray mpimaso monja mandrapalasan'ny fahatezerana. Eritreretinareo hoe efa tezitra Jehova, mbola milaza ihany, ndana miafina. Ndana miafina fa tezitra aho. Tsy tiako ianao ahita ny fahatezerako. Tsy tiako ianao enjaran'ny fahatezerako. Ndana miafina ao an-tranonao dia hidio ny varavaranao. Dia mihere. Indray mpimaso moa fa eo amin'io indray mpimaso io, io any andefa amin'ny io any tezitra be. Inona zany ny mbola alefan'Andriamanitra ianao tsika miafina. Mba tsy ilay zato isan-jaton'ny fahatezerana. Tsara ve zany Andriamanitra toyko aminao zany sa ratsy? Aiza ianao nahita Andriamanitra zany efa ohatra hoe andeha ho kapohana fekipo zany ianao, dia izy Andriamanitra, ndana anaovy ilay blouse en cuir sy ilay pataloha cuir be iny, fa hikapoka anao aho. Anaovy ilay akanjo fanaon'ny motara ireny, ilay hita hoe cuir dia mbola misy an'ilay fiarovana be ireny. Anaovy iny, dia manaova botte be, ao amin'izay kapohana. Tsy henonao tsara akory ilay kapoka. Satria maninona? Satria tia antsika Andriamanitra. Fantatr'Andriamanitra fa tsy zakantsika izany kapohana izany.
ndana ozy izy miditra ohatranao dia ndana mihery ndray mpimaso fa eo amin'le ndray mpimaso iny aho tezitra tsara ngeraba nyzany Andriamanitra zany isika rehetrarehetra io avy nataon'Andriamanitra ny ran'Andriamanitra ny hery dia nandalo ny fatezena dia ohatran'ny maivamaivana ihany le izy tsy nisy safodrano angena fatentsika tsy nisy afinidina nge nandoro antsika vokatry ny fahotantsika anyjalijaly tenitsika ny manam-pahitantsika ny Jesosy alleloia tanaty adi-tsaina vokatry n'iny vokatry ny fahatatsika ihany hoy izy Andriamanitra ny amin'ny Isaia 1:10 manao hoe ary amin'izany andro zany ny tompo dia mbola ninjitra ny tanany fanondroany alleloia tsy indre mandeha fotsiny mbola misy ny fanondroany aza sangisangina rehefa mifahatsaran'Andriamanitra fa tsy niteny fanoteniny izy fanondroany ozy izy solavaka ianao mbola ninjitra ny tanany fanondroany aminao Andriamanitra mety mpanompon'Andriamanitra ianao meno an'ity teny ity amin'izao fotoan'izao lava ianao mampanompon'Andriamanitra anao aza manao tahaka ny Jodasy na dia efa mpianatra aza namadika an'i Jesosy isika ireo ngery avy na rehefa manao tsy mety anatrehan'Andriamanitra ohatran'ny Jodasy ihany mivarotra an'i Jesosy mpanompon'Andriamanitra ianao mety lava ianao mety solafaka za miteny anao sotsika fa atao amin'Andriamanitra manao ny asa fanompona fa tsy any amin'ny devoly raha ny amin'ny Losifera isika manao asa fanompona ka olona efa manao paky tamin'ny Satana no mandeha mivavaka izany tonga dia tena kapainy ny lohany tonga dia vonony amin'ny loza matsiravina ratsy voavonjy satria mivadika aminy fa zasy ianao impiry mivadika tamin'i Jesosy impiry mivadika tamin'ny faneken'Andriamanitra impiry mivadika tamin'ny didin'Andriamanitra dia solafaka tonga ndray mpimaso hoy izy Andriamanitra hoe amin'izany andro zany amin'le andro iny amin'le andro sika mibebaka amin'izany andro zany dia mbola nizitra ny tanako fanondroany indray hanavotra ny olona izay mbola sisa avy any Asiria sy Egipta sy Patrosa sy Etiopia sy Elama sy Sinara ary Amata ary ny avy any amin'ny moron-dranomasina dia nangana faneva ho an'ny jentil'izy izy ka hamoron'ny Israely izay voaroka sy hanangona ny Joda izay voaely avy any amin'ny vazatany efatra alleloia tsara Andriamanitra tsy mahafoy antsika ngery avy ny Jehovahandriamanitsika io ary Andriamanitra rehefa hanalantsika amin'ny ratsy tezitra ary amin'ny fahatezerana taony anasola antsika an'izao ketika misy ten'Andriamanitra zay mahafinaritra be anahy mihitsy ity teny ity asiko fanazavana kely mihitsy satria nare tsy azony olona mantsy ny tiana tenena amin'izy ity Isaia 7:20 andininy 12 sy 13 nge vakitsika Isaia 7:20 andininy 12 sy 13 sotrany kely aloha tsika mandrapijeninareo ny baibolinareo Isaia 27:12 sy 13 no vakitsika amin'izao fotoan'izao rehefa hitantsika dia rahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Isaia 7:20 andininy 12 sy 13 hoy ny ten'Andriamanitra ary amin'izany andro zany dia isy fampitsanana ataon'i Jehova hatramin'ny ony mandrika ka hatrany amin'ny lohasandrikan'i Egipta ary ianareo samotsim-ponina tsirairay ry zanak'Israely ary amin'izany andro zany no hitsofana ny andro mara lehibe dia ho avy izay very tany amin'ny tany Asiria sy izay voaroka tany amin'ny tany Egipta ka ekoaka eo anatrehan'i Jehova amin'ny tendrombohitra masina any Jerosalema azabaiko ty teny satria nana io lalovantsika fotsiny fa tsy azontsika mihitsy zara tiana tenenina amin'io amin'izany andro zany dia isy fampitsanana hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny hafa dia fampionzongozonana ny hazo fampitsanana ny hazo inona zany ny zavatra tenenina eto amin'izany andro zany ozy izy ka ary ianareo dia ho tsiponina tsirairay ry zanaka inona le tsiponina le latsaka
tamin'ny alalan'ilay fanozongozona, tamin'ny alalan'ilay fampihitsanana. Any misy hazo zany eo, dia iny hazo iny maniry eo iny hazo iny, dia misy voany, dia ilay voany iny miraikitra amin'ny hazo. Ilay hazo dia ny zavatra ratsy n'izao tontolo izao dia mifikitra eo tsika. Mety misy hazo ny fijangajangana ohatra dia mifikitra eo tsika. Mety misy hazo ny fimamoana dia mifikitra eo tsika. Mety misy hazo ny fidorohana dia mifikitra eo tsika. Mety misy hazo ny fisolokiana dia mifikitra eo tsika. Mety hazo ny fitiavam-bola dia mifikitra eo. Tsy fantatro inona avy ny hazo mety hitanao hoe faharatsiany izao tontolo izao. Mbola mitazona ny kristianina, mitazona ny olombelona tsy anatin'Andriamanitra. Dia tonga avy any amin'izay Jehova, tonga eo amin'io hazo io Jehova. Dia amin'ny fahatezerana ny ozongozona eny any, ozongozoniny io fahotana mangiza antsika io. Dia rehefa ozongozona dia milatsaka ny voany. Iza ilay voany milatsaka? Isika. Za milatsaka dia ianao milatsaka, dia i Angelina Diamant milatsaka, dia Jesosy Iama milatsaka, dia i Rantan'ilay Marisaliana milatsaka, dia Body Ravolombanga milatsaka misaotra n'Andriamanitra. Latsaka avy eo amin'ilay hazo daholo tsika rehetra tonga eto e. Dia rehefa latsaka ny vo, milatsaka misy fampitsanana dia milatsaka. Rehefa milatsaka dia inona zavatra atao? Dia tsiponiny tsirairay amin'izay. Ary dia mandeha hatramin'ny hoy ten'Andriamanitra hoe amin'izany Andriamanitra dia isy fampitsanana ataony Jehova hatramin'ny ony mandrika ka hatrany amin'ny lohasan-drika ny Egypta. Izany hoe lalana lavitra mihitsy ny teteziny Jehova. Dia misy an'ireny hazo ratsy maniry mitazona ny vo. Hitsaka tamin'ny fahatezerana hitsaka tsanina. Ay misy fampihitsana, misy fanozongozonana. Dia eo ny tanan Jehova manozongozona io. Dia ity tsika ny latsaka. Misy amintsika eto olona pisoloko be ohatra taloha. Fa rehefa nandalo Jehova dia nozongozoniny io hazo amin'ny fisolokiana dia nilatsaka avy any. Ary misy tsy mety milatsaka. Ilay mbola manta be ireny tsy mety milatsaka. Fa nefa masaka, reny milatsaka ary reny ny tetavin'i Jehova teo. Ianao rehefa masaka teo, za rehefa masaka teo, tonga dia vonona hotsana dia nilatsaka. Misy fampihitsanana. Ary manao fampihitsanana Jehova amin'izao fotoana izao. Izay milatsaka tsy very akory. Fa ilay milatsaka mihitsy no tsiponiny. Ny ilatsahany ireny ny tanjon'i Jehova. Nanozongozona eny an'io hazo io tamin'ny fahatezerana. Amin'izany andro izany dia isy fampihitsanana ataon'i Jehova. Mba meteza mihitsy anareo avana malala. Misy olona ngefa ozongozony ny tanan'Andriamanitra. Tena ozongozon'Andriamanitra amin'ny fahatezerana, tsy mety miala amin'izao tontolo izao io mihitsy. Problème izao mahazo anao izao fa tsy mety miala amin'ny fahotana izany. Tsy mety tonga saina ianao. Ady mampilalaovanao io, tsy mampitodika anao amin'Andriamanitra. Ozongozon'Andriamanitra amin'ny fahatezerana, mbola mifikitra amin'ny hazo ihany tsika. Fikitra amin'ilay faharatsy, fantatritsika ihany fa ratsy io. Te hivavaka tsika. Fantatritsika mila an'Andriamanitra, fa tsika koa tsy mampiafy ilay fahotana. Efa tanan'Andriamanitra io manozongozona anao, problème lava miseho amin'ny fiainanao iravana. Amin'ny fahatezerana ny ozongozon'Andriamanitra no azo ifikiranao io. Alleluia. Ary Andriamanitra tsy miala raha tsy mihitsana ianao. Mafy ty problème ako ty izy ianao. Mihitsana e. Mihitsana amin'io fahotana io. Mihitsana amin'io hazo fahotana io. Fa tsy mety miala roviny ianao no hiala amin'io. Saranao misy tanan'Andriamanitra manetsiketsika sy mampihitsana anao eo amin'ny fahatezerany. Amin'ny fanozongozonana, amin'ny fampihitsanana izy ny tezitra. Fa rehefa hitsipona izy amin'ny fitiavana lehibe. Ny ten'Andriamanitra hoe amin'izany andro izany, ary ianareo samy hotsiponina tsirairay avy ry zanak'Israely. Avy latsaka daholo tsika ireo ny tsiponina. Tsy nitsiponina alefa anaty poubelle. Amin'izany andro izany nitsofana ny anjo vara lehibe. Dia ho avy izay very. Ireo ilay very, ireo ilay latsaka avy tamin'ilay hazo. Dia ho avy izay very avy tamin'ny amin'ny tany Asiria sy izay voaroka avy tany amin'ny tany Egypta, ny latsaka tany Egypta sy tany Asiria daholo. Fa reny no nitsiponina tsirairay avy. Dia retina mba ekoaka eo amin'i Jehova eo ny tendrombohitra masina ny Jerosalema.
dia amin'ny sabata azotsika ho avy kohaka amin'ny tendrombohitra masina ao amin'ny Jerosalema. Halleloia. Olona avy nitsiponina dao ny antsika hitandry randro sabato ireo rehavana. Olona avy nitsiponina dao ny antsika rehetra anaty fifazapana ireo rehavana malala. Tianao Jesosy. Azakivy amin'ny fanozongozonina sy ny fampitsanana. Tezitra izy manozongozona an'io azo io. Rehefa milatsaka ianao, fitiavana be ny anaisany ianao io. Vonina hiala amin'ny fahotana ianao. Vonina fohy ny filalaovan-dratsy sy ny lalan-dratsy satria ianao tena amin'ny fitiavana be mihitsy ny andraisan'Andriamanitra anao androany. Ho hitanao zany manomboka tonga dia misy milatsaka teo amin'ny hazo ianao, miala tamin'ilay izy ianao, nialanao tamin'io, ianao miala eo tsy milatsaka lasa izy. Tonga dia tanan'Andriamanitra mihitsy ny milatsaka. Mety misy amintsika eringaringery satria fotoana efa mandeha tsy avelan'Andriamanitra latsaka amin'ny tany kory ary. Tonga dia tatazany amin'ny tanany. Tanan'ilany manozongozona, tanan'ilany mitady. Mety eza hilatsaka. Mety eza mamontsy an'io lalan-dratsy io rehavana malala. Amen. Araka ny tenin'ny Paoly apôstôly ndry Korintianina faharoa, mba marianareo amin'ny baibolinareo io Isaia io tsara be io Isaia 27 io rehefa misy ohatr'ireny teny ohatr'ireny dia mario amin'ny baibolinao mihitsy mba ho tsarovanao sy hotorianao amin'ny olona rehefa niarinany. Ao aloha izy Paoly apôstôly. Misy Paoly apôstôly amin'ny Korintianina faharoa. Korintianina faharoa toko fahaefatra. Andininy fahaenina ambin'ny folo nge vakitsika aminao. Ary tsy ketraka izay. Fa na dia mialevina aza ny toetra ivelany dia avozy isan'andro kosa ny toetra anatiny. Fa ny fahoriana maivana izay vetivety foana dia mainka miasa fatratra indrindra ka manatanteraka voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay ho anay. Raha tsy mijery nity izay fa nitsita, fa ny hita dia ho vetivety foana, fa nitsita no haritra mandrakizay. Hitanao ry havana, ifatezeran'Andriamanitra ny mpimaso io, ody fiantrana, fifaliana, tena fampodiana mandrakizay. Aiza moa ilay mandrakizay? Hatrany amin'ny mandrakizay mihitsy zany. Amin'ny fiantsoana antsika Andriamanitra ny nanozongozona tamin'ny fahatezerana. Fa rehefa tonga antsika, indray mpimaso izy ny fahatezerako, fa mandrakizay kosa ny famindrampoko. Ilay mandrakizay manomboka eo mandra-pahatonga antsika any an-danitra, any amin'ny mandrakizay famindrapo foana amin'izay ny ianantsika. Tsy misy tsony fa lozongozonana. Tsy lozongozonana zany tsony ianao hitsana. Mandrakizay. Dia miporofon'Andriamanitra foana fa Andriamanitra tsara izy sady mahafinaritra izy. Nitoizan'ny ranam-pahaviama moa izy any amin'ny andinin'ny fahafolo. Na dia hifindra aza izy ny tendrombohitra. Ary na dia hetsika azy ny avoana. Tsy mba hiala aminao ny famindrapoko. Ary tsy tsoaka ny faneken'ny fihavanako ho Jehovah mpamindra voa aminao. Ezana nge izany dia na dia hetsika aza ny avoana. Tsika io izao ngezana ny avoana. Fa na dia hetsika aza ny avoana hozy Jehovah. Salamy fahaenina amby efapolo nge vakitsika. Maromaro versetsika androany. Salamy fahaenina amby efapolo. Salamy 46 andininy faharoa. Andininy voalohany sy faharoa. Ny salamy fahaenina amby efapolo dia milaza, ny Andriamanitra milaza ny fahatokinan'Andriamanitra fiarovana mafy. Rehefa nahitsana zany tsika, na dia tezitra aza Andriamanitra, mety eza hilatsaka. Mety eza hitsana avy eny ambonin'io hazo ratsy io. Fa rehefa izay amin'izay no mitranga, eo an-tanan'Andriamanitra isika. Inona moa no tokony hampatahotra rehefa an-tanan'Andriamanitra? Salamy fahaenina amby efapolo andininy voalohany. Andriamanitra no aro sy ero antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Koa izany no tsy hatahora antsika na dia ho levina aza ny tany, na mifindra ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondroana sy misamboaravara aza ny onjany, ka miororo ny tendrombohitra no ny fisafokany. Tsy misy mampatahotra antsika izany. Niala tamin'ny fahotana ve ianao? Tena resy lahatra ve ianao fa hanaradian'Andriamanitra, hanaradian'i Jesosy? Dia izaho miteny anao,
tsisy ny natorana tsony manomboka eo. Janony tsy atahorantsika, lasa tsy matahotra tsony tsika, fa na dia levona azy zany tany, tsy maninona tsika tsy levona, satria maninona tsika efa miara-dia amin'Andriamanitra. Hoe Jesosy any amin'ny Matteo 7:20 any 5:30, ny tany sy ny lavitra ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona. Matio, zao jejika izay any amin'ny Matio 5:20. Matio 5:20 andiny 5:30. La tsy diso any. Lanitra sy ny tany no levona fa ny teniko tsy mba ho levona. Ho levona ty zao tontolo zao ty. Ny hany tokana tsy levona dia ny tenin'Andriamanitra. Ary raha mitenanao hoe ny tenin'Andriamanitra tsy ho levona, raha tsy dia ho levona zany ianao dia tafio ny tenin'Andriamanitra, fa io tsy levona. Iaino ny tenin'Andriamanitra, asio tenin'Andriamanitra anatiny, tafio ny tenin'Andriamanitra ivelany, fa tsy levona ianao. Mitafio tenin'Andriamanitra. Ohaky boboky ao anatinao ny tenin'Andriamanitra. Taovy ny sitrapon'Andriamanitra. Aza manao izay matezitra an'Andriamanitra tsony. Fa rehefa tsy tezitra amintsika Andriamanitra, rehefa faly amintsika Andriamanitra, ny indrafon'Andriamanitra ny amiko sy aminao, dia za tetenanao hoe tsy misy atahoranao tsony ny ho avinao. Tsy misy atahoranao tsony ny ho avinao, fa Andriamanitra omba sy tantananao. Andriamanitra tsy hamely irery anao tsony, fa hikarakara anao, hiaro anao, ampiroborobo ny fiainanao, hikojakoja ny ara-panahinao, ary dia mety ny any tendrombohitra masina ianao dia velona mandrakizay. Zany nga misy fahatezerana tsony. Tsy misy fahatezeran'Andriamanitra zany tsony any. Famindrapo mandrakizay, mandrakizay. Vao mifoha anao dia misy famindrapo. Vao mifoha anao dia misy famindrapo. Ry havako, ho tahin'ny tompony itsika rehetra mino fa voarainao izay hafatra izay. Ny atsapaka eo voarainareo ny hafatra dia zavatra tsotra ihany, sisa ny angatahako aminareo. Ndao hizara fahatsapantsika. Halleloia. Ndao hizara fahatsapantsika ary dia ino ny compte raha misy aminareo voakasika ny tenin'Andriamanitra hizatra voarainareo dia miteny anareo hoe andotsika hizara fahatsapana. Halleloia. Dia miandry ny appel anareo ary iza ny hizara fahatsapana voalohany inona ny voarainao, inona ny nakasika anao, inona ny azonao lazaina. Halleloia. Dia ho tahin'ny tompony ianareo zarako dia mitsotrananao rehetrarehetra mpizara fahatsapana ireo mihitsy anaovan'Andriamanitra zava-mahagaga sy sarim-patarina isan'andro isan'andro ireo, satria tena manao asan'Andriamanitra ngeza-be mihitsy nareo mpizara fahatsapana ireo. Halleloia. Dia za mivavaka mba ho ambin'Andriamanitra foana amin'izay rehetra ataony ianareo mandrakizay. Mandrakizay. Rehefa hizara fahatsapana raha soa asiana sary asoa asiana sary fa mbola tsy mety misy sary izy zany dia lasa aloha ravina asiana sary fa mikorotana kely ny aty amiko aty amin'izao fotoana izao. Mbola mahita tsara ve ianareo? Mbola mahita tsara. Ndao ary tahin'ny tompo ary Ranabavy Haingonirina Rodriguez, inona ary ny azonao zarena androany anao ny fitenenana. Mahemy ianao? Lasa aloha izay zao zay vao maheno. Tahin'ny tompo Ranabavy Rodriguez, anao ny fitenenana. Tain'i Jesosy pastera tain'i Jesosy daholo tsika rehetra dia makasitraka lilana amin'ny fitenenana, dia makasitraka nareo menadata amin'ny fampianarana fa ny azahoana lesona vaovao be indray ny fampianarana koa sady nakasika be. Nefa zao ny zavatra tena nakasika be anahy dia ilay hoe
Andriamanitra rehefa manity atsika dia izy ary mbola mampiomana. Teo amin'ile Isaia 27:12 teo iny izany androany vao nahazo be andikany teniny hoe fampahitsana iny. Hatramin'izay izany hoe tena tsy azony dika fa androany nazava be mihitsiny dia tena hoe vao mampatondra ny fanoloran-teloan'Andriamanitra, mampahafoy ny faharatsiana rehetra mihitsy ny fampianarana androany satria raha tsy manaiky fihitsana izany tsika dia tonga eo am-pelatanan'Andriamanitra mihitsy. Fa tahaka ilay hoe voana hazo manta be na dia efa ahitsana mafy be mafy amin'ny fahatezerana be arana dia eo ihany. Fa tena hoe makasitraka be lehibe pastera mampitaina be mihitsy ny fampianarana androany. Rehefa tia mitombo ny pelatanan'Andriamanitra voaharo amin'ny zavatra rehetra izany dia manaiky hihitsana, manaiky voa hihitsana dia Andriamanitra avy eo manodina antsika, mitsipona antsika eo am-pelatanana. Dia makasitraka dia be pastera tena hoe ilaina Jesosy ny amin'ny teny mampiorona makakaripika ny van'Andriamanitra vonaika eny. Aleloia, mankasitraka indrindra ny ranabavy haingo dirintsika, mahafinaritra be foana ny fizarana fahatsapana ranabavy haingo. Andriamanitra maro fity dia mitombosa dia mitombo fahasahoana. Faly be mihitsy maro be mihitsy nareo atiny izara fahatsapana. Aleloia, ho tahiny tompany ianareo dao hiditra olona hafa indray tsika mbola misy any amin'ny 5 ihany nareo mahafinaritra. Aleloia, andao ary ampandrosoantsika indray ny ranabavitsika manaraka izay izara fahatsapana. Tahiny tompo ary ranabavy Erika, inona ary ny azonao zaraina androany hanao ny fitenenana. Tain'i Jesosy pastera dia tain'i Jesosy tsika tsirairay avy. Makasitraka pastera nome fitenenana dia makasitraka anareo amin'ny anadata amin'ny tolotelo-drava tena hoe voakasika be ny fo tamin'ny famelabelarana. Na tena mahakasika anay ilay tantaran'ny pastera iny tena ohatra natsindrona kely ny foko hoe pastera talo hoe mpamivavaka tena hoe indroisan-kerinandro. Dia tsika indraindray mieritreritra hoe rehefa mivavaka tsika dia hoe vao fafa amin'iny rehefa hotantsika voadio amin'iny rehefa hoe manoto tsika mandritry ny herinandro na manao fahotany kanefa iny hitan'Andriamanitra iny toetrantsika iny dia miandry antsika amin'ny kion-dalana Andriamanitra, mijery antsika foana izany Andriamanitra. Dia tena voakasika be ny foko ilay tamin'ny tantaran'ny pastera roa taona Andriamanitra indray mpimaso tamin'Andriamanitra ny adina lohan'ny pastera. Fa teo kosa nefa ohatran'ny tahaka an'ilay Isaia 27 teo tena hoe nahakasika hoe tsika tahaka ny fikitra eo amin'ny hazo fa ampirehan'ny faharoa ny pastera nandalo ady dia mihitsana tahaka an'ilay voankazo efa masaka dia nefa tsy hoe mihitsana loha voahitsakitaka fa raisin'Andriamanitra teo am-pelatanana. Dia izay tena mahakasika be anahy pastera dia makasitraka ny zara fampianarana indray androany. Aleluia, amen. Aleluia, makasitraka indrindra andranabavy Erika tsika tanatin'izay fizarana fahatsapana izay. Andriamanitra manankiray fahasoavana ny maro fitianao dia mitombositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany ranabavy Erika. Mbola misy olona hafa indray ato maromaro nareo maromaro vitsivitsy ny zara fahatsapana. Aleloia, mahafinaritra. Nao ary ampiditra olona hafa indray tsika tahiny tompo indray ary ranabavy Lina, anao ny fitenenana, inona ary ny azonao zaraina androany. Tain'i Jesosy pastera dia tain'i Jesosy tsika mianakavy dia mankasitraka anareo mianadata amin'ny toriteny sy ny famelabelarana tena mamy be sy mampianatra be. Iaho moa tena nakasika pastera dia ilay Isaia 29:20 hoe ilay tantara ilay hoe asian'Andriamanitra miafina isika na dia ao anaty fahatezerana mba tsy hampiatra ny fahatezerana amin'ny vatana dia asiany miafina aloha dia rehefa mandalo ilay fahatezerana dia tsy tena mafy amintsika izany zavatra izany. Dia tena hoe mahita ohatran'ny Andriamanitra tena hoe mahita Andriamanitra mahafoy malemy fanahy isan'andro ary tena hoe mizaka ny matata ny zavatra ataontsika dia tena hoe mampahery-tana ary mampondra sy mampisaina be ilay hafatra izay nampitainy androany. Dia tena hoe voninahitra ho azy lehilahy dia mankasitraka anareo tain'i Jesosy. Aleluia, amen. Aleluia be
mankasitraka anao ihany koa zoklina halleloia tao anatin'izay fizarana fahatsapana izay noentinao izay. Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie hamaly fity dia mitombo-ositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Halleloia. Mbola piditra olona hafa indray tsika, mbola misy olona hafa ao somary vaikitra kely le fitaovana noho ny connexion angamba na noho ny tsy fantatra dia miandry kely aloha tsika fa manjary ela-peo miseho ny sarin'ny olona, miandry kely aloha tsika vao apiditra ny ralatojo fa ralatojo zao ny ao ambadimbadika ao miandry kely tsika aloha vao ampiteny anazy fa amin'izay tonga dia efa mipoitra ny sary. Halleloia. Tahiny tompo ralatojo, inona ary no azonao zarena androany inona no nakasika anao hanao ny fitenenana? Jesosy taontsika rehetra dia mankatsitaka pastera na ame fitenenana zatra tena nakasika anany hoe rehefa tonga Jehova dia hoe ohatrany hoe tsy mampiasa ny fahatezerany zato fa hoe miteny zay anao bolo mbola manao blouson manao cuir be manao boty fa hikapoka dia mandeha mikapoka ary izy dia tsy dia marary tsao satria tena efa ataony zany hevitra rehetra tena mahatsapa hoe tena tsara loatra Jehova. Halleloia. Ny faharoa nakasika anahy koa le tamin'ilay Isaia 27:12 teo le hiteny mihitsy mbola tsy henoko mihitsy dia androany koa tena haiko ny dikany dia mankasitraka amin'ny pastera nahazo ny hevim-panahy momba an'iny dia mankasitraka dia tainy Jesosy taontsika rehetra dia mankasitraka anareo mianatra tamin'ny toriteny dia Jesosy hamaly fity. Halleloia. Amen. Halleloia. Mankasitraka ny ralatojotsika tanatin'izay sotra betsaka tamin'ny fizarana fahatsapana fa tena mahafinaritra ny fizarana fahatsapana. Andriamanitra anie hamaly fity dia mitombo-ositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany ralatojo. Tsika mbola piditra olona hafa indray, mahafinaritra ao fa maromaro nareo ny zara androany. Mbola misy olona hiditra ray eto dia aorian'izay mbola misy olona roa, mahafinaritra. Halleloia. Miandry kely ary tsika dia apiditra ny ranavavitsika Marina Tianava any Kanada izy ireny izara fahatsapana amintsika eto androany. Tsy dia matetika miditra izy fa miditra izy dia aralotintsika. Halleloia. Ny tompo ranavavy Marina Tianava, inona ary ny azonao zarena androany hanao ny fitenenana? Ny fahatsapana azoko izany dia hoe avy tsy mifikitra amin'ilay azo fotsitra ny otantsika zany tsika satria Andriamanitra efa manintona, efa miezaka be manintona ny otantsika rehetra dia aleo miala mihitsy amin'ilay izy satria izy ihany koa ny afaka manitsana io manapaka an'io amintsika dia mba miafina eo amin'izay mba miafina eo an-tanany izany dia mba tatanan'Andriamanitra ny fiainana rehetra rehetra. Mankasitraka pastera taintompo. Halleloia. Tahiny tompo ianao dia mankasitraka ihany koa tamin'ny fizarana fahatsapana. Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie hamaly fity dia mitombo-ositra dia mitombo fahasoavana hatrany. Halleloia. Mankasitraka mahafinaritra. Mbola misy olona hafa ao mbola misy olona hafa ao aorianan'ity tao aorian'ny ranavavy Marina Tianava mbola misy olona hafa fa ny sariny mbola ifampitadiavana. Mbola tsy nisy sary ve? Tahiny tompo ary ranavavy Angelina Diamant, inona ary ny azonao zarena androany? Inona nakasika anao tao anatin'izay toriteny androany izay? Hanao ny fitenenana. Mankasitraka amin'ny fitenenana ny fahatsapana androany eo amin'ny matio io. Izay ny tany sy ny lanitra no levona fa ny teniko Jehova dia tsy mba ho levona izay izany tenin'Andriamanitra izany. Izany hoe amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra intsika io dia tena mamova zavatra lehibe amintsika. Antsika tsirairay avy samy manana ny fahafahantsika samy nanantsika taloha amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra no nanova antsika izany hoe miaraka amin'Andriamanitra ka dia mamono ny fiainana hoe teny no efa manova antsika tsy mila hoe afody ohatra ny any amin'ny dokotera dia tena tsisy atahorantsika tokoa miaraka amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny io
ny fahiainantsika satria dia tena mivaly fanena fiadana na fandrapo lehibe avy amin'Andriamanitra izany tsy fanosongasonana tsony miaraka amin'Andriamanitra tsika dia tsika mihitsy no maka herin'ny tenantsika ary hoe Andriamanitra tsy voagongongonizany mihitsy. Alléluia, mankasitraka ranabavy Angelina Diamant, Andriamanitra manakaiky fahasoavana mahafity anao. Tombositra dia mitombo fahasoavana hatrany. Misaotra be dia be amin'ny fizarana fahatsapana fa tena mahafinaritra. Tena mahafinaritra be fizarana fahatsapana izay entinareo rehetrarehetra. Dia Jesosy hamaly fity. Izay ny any tsodraniko aminareo hoe Jesosy hamaly fity anareo tsirairay avy. Soloary misy olona afa-pidirintsika aloha asina sary. Alleluia. Ny azy ilay tsy sary fa vidéo mihitsy. Alleluia. Alléluia, tahitomparana vavitena rakotoary zaka. Inona ary ny azonao zarena androany anao ny fitenena. Tain'Jesosy pasitera mandeha Jesositsika rehetra rehetra. Kasika pasitera mandeha fitenena dia ny antena mahakasika an'izany kasika lozoko malala tamin'ny mampahiry sy mampifotoko izany. Ohatrany tsy dia herinay tsara ianao azafady sao dia afaka manakaiky micro kely azafady raha vavity. Allo. Ay maheno. Allo. Zay. Ny tena mahakasika an'androany pasitera dia teny zoky letoteny zoky zanona teny teo hoe rehefa miala trano tsika, rehefa manao zavatra tsika dia mila foana amin'ny fitahin'Andriamanitra, mila mitafy an'izany. Na hoe misy olona fahavalo tsika na hoe olona ratsy dia ilaitsika foana amin'ny fitahin'Andriamanitra ny mitafy an'izany tena hoe herinarsin'Andriamanitra izany. Izany tena mahakasika ana voalohany dia faharoany dia ilay tena pasitera hoe indray ny tia maso ny fahatezeran'Andriamanitra raha manao tsika raha tsy mankatony ny tenin'Andriamanitra tsika, raha mbola manohy foana tsika ny izy dia adalatsika ny zavatra ratsy tsy ao anatin'ny famarinan'Andriamanitra dia tezitra Andriamanitra tezitra amintsika dia inona tonga an'Andriamanitra tena hoe misy azo fijarena le teny nampamangisy tena nampataitra be ana hoe indray ny tia maso tokoa Andriamanitra tena hoe ohatrany tsy takatra ny saina ilay teny fa tena ohatrany mampahatonga saina be. Dia izay fotsy tena ny fitsapana azoko androany mankasitraka fahitsy izy. Alléluia, mankasitraka indrindra anao ranabavitena rakotoary zaka. Andriamanitra manakarepasoavina ane hamaly fity anao mitombositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany. Alléluia. Anao hira anankiray ary tsika. Dia aorianan'ny hira dia hiditra avy hatrany amin'ny